Rehefa alohan'ny matory iny izay an, dia mba miaraka mijery film kely. Dia nefa indraindray an, tafiditra anaty maizina be. Lasa fa hijery vahaolana spita e. Tao anaty haizina teo nefa papa nahita solution lehibe. Inona ary izany ô? Startimes Solar! Tonga any amin'ny boutique Startimes mihitsy izay an, anontany an'ilay info mahakasika le Startimes Solar na Startimes Solaire izy an, amin'ny teny frantsay. Startimes an, misy STB, izany hoe le box, misy TV dia misy solar. Dia androany an, jerentsika le solar. Tsara be ny fandraisana, misy accompagnement tsara. Dia hafa kely an, les solutions de stockage d'énergie industrielle et commerciale. Araho anie e! Mahazaka TV, frigo, appareil domestique koa dia cinquante kely indrindra. Tena mampiavaka ny zareo an, ao ny mora indrindra raha mbola eto Madagasikara. Izany hoe raha hividy panneau solaire ianao an, dia tsy voatery le masoandro midanika be iny fa na tara-pahazavana koa ary dia efa mety. Teto izao an, nampianatra anay le commercial hoe le batterie an, lithium à longue durée de vie. Vita zay ny intervention commerciale dia tonga zany papadina dia manao signature an'le contrat miaraka amin'ny Startimes Solar. Izany hoe afaka 72 heures zany dia mahazo manantena izay hoe tonga ny installation solaire anay. Ny paiement an, tonga dia na atao une une fois sy facilité de paiement plus tard. Ny batterie Startimes dia 6000 cycles de charge, c'est à dire hoe mameno 6000 ianao zay vao mila misolo ny batterie. Izany hoe à peu près 15 ans et plus zany zay vao maty ilay batterie anao. Efa amorti tsara ny vidiny amin'izay. Ahoana Tiffany raha maizina ny andro? Raha maizina ny andro an, dia tsy problème satria an tara-pahazavana fotsiny an dia efa manome énergie azy. Raha izay cinq kilowatts izay moa an dia mazaka ohatra hoe télé, mazaka ny jiro, mazaka ihany koa électroménager anankiray dia izay no maharitra adin'ny efatra na adin'ny dimy eo eo fa raha ohatra ka mihoatra ilay izy an dia mihena ny autonomie. Bien sûr izany an, ho évaluer-n'ny teknisiana any an-tranontsika tsirairay avy ilay izy an, dia azo amin'izay ilay valeur tokony ilaina mba hahafahan'ilay jiro maharitra na ilay batterie maharitra ela be. Araho tsy tapaka ny pejiny Startimes Solar. Tadidio fa gratuit ny livraison, garantie 4 ans, SAV limité. Merci Startimes Solar.